Miarahaba tompokolahy sy tompokovavy, tonga soa indray ato anatin'izao fandaharana manokana eto fahitalavitra Viva izao, izay andraisantsika ny vahiny ihany koa moa ahitany ny mpanao gazety Jeannot Ramambazafy, eo ihany koa miara-manentana amiko eto ny mpanao gazety ato amin'ny ilany ankavia ato moa izany dia Mamy Patrick Andrianjanaharisoa, miarahaba anareo ihany koa. Miarahaba anao Jean Claude Andriamalala, miarahaba ihany koa an'i Jeannot Ramambazafy. Miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano any manaraka an'izao fandaharana manokana eto amin'ny televiziona ary mivantana amin'ny radio Viva izao. Torak'izany koa nareo mirahalahy ato a, miarahaba anareo efa elaela ihany izy ity a, dia miarahaba anareo mpijery, araka ny hitanareo ny soratra moa dia émission spéciale izany hoe fandaharana manokana Ka izy dia araka ny zava-misy amin'izao fotoana izao dia hiompana mihitsy izany amin'ity areti-mandoza ity fa amin'ny lafiny mety tsy dia tena mahazatra anareo. Ny antony dia tsotra, ray aloha, bon mpanao gazety ao amin'ny Madagate aho, tsy izay tsy mahalala, fa mpanao gazety ao amin'ny La Gazette koa, tsy hanao dokam-barotra aho. Efa hatry ny omaly sy androany aho izany nanao lahatsoratra momba ny mpanao gazety matihanina izany momba fiadivana an'ireto manampahaizana ao amin'ny Facebook sy ireto olona miteniteny foana miseho mahalala ny zava-dehibe rehetrarehetra. Ka androany ny zavatra ho hazavaiko anareo dia zavatra misy miala amina niainana ary mora hitanareo any amin'ny internet mikasika indrindra amin'ity hoe coronavirus ity. Inona no tena votoatin'ity hoe ao anatin'ity resa-bola, iza no tena miditra ao, fa maninona ny anona no mananona, dia miandry ny fanontanianareo roalahy fa vonona mihitsy aho ary sambany aho dia revy tsara fa tena nanao note mihitsy aho, tsy hoe voan'ny alzheimer sanatria fa sao dia misy adino aho fa dia hazava tsara aminareo ka afaka roa taona, dimy taona, folo taona ho tadidinareo ity fandaharana ity ary izay mampanokana azy aloha. Misaotra. Ia, ankasitrahana ianao zokibe Jeannot Ramambazafy a, nitondra izay hoe teny fampidirana izay mialohan'ny hidirantsika ao anatin'ny hoe tafatafa eto dia ndeha aloha arahantsika ity vaovao ity. Nahagaga ny rehetra ny fidanganan'ny isan'ireo olona voatily ary voamarina fa mitondra ny tsimokaretina coronavirus omaly. 35 no navoakan'ny Institut Pasteur de Madagascar fa mitondra ny tsimokaretina coronavirus. Namoaka ihany koa ny sampandraharahan'ny Firenena Mikambana miahy ny fahasalamana na ny OMS fa misy 32 ambonin'ireo 35 ireo tratran'ilay tsimokaretina coronavirus. Antony tsy namoahana io tarehimarika 32 navoakan'ny OMS io ny mbola saika hamerenana ny fitiliana atao amin'izy ireo raha araka ny fanazavana nentin'ny mpitondra tenin'ny CCO ny Profesora Vololtiana Hanta Marie Danielle. Ireo antony ireo no tsy nisian'ny antontan'isa androany satria mbola naverina notiliana eny amin'ny Institut Charles Mérieux eny amin'ny laboratoaran'ny Oniversitean'Antananarivo ireo fitiliana nampiahiahy vitan'ny Institut Pasteur ireo. Nantsoina ireo olona 32 ireo izany nezahana naverina nantsoina hoe ho averina tanteraka mihitsy ny prélèvement. Ny 21 tamin'izy ireo moa izany no efa natao ary nanaovana an'izany dia tany amin'ny Centre d'infectiologie Charles Mérieux, CICM teny Ankatso moa izany no natao dia raha hazavaina amin'ny fiteny teknika dia hoe plateau technique commun izany hoe niarahana mihitsy tonga teny ny olona tao amin'ny Institut Pasteur de Madagascar Zareo ilay nanao an'ilay fitiliana nahita ilay hoe 32 izany dia nitondra ny fitaovana, izany hoe tsy hoe fitaovana hafa izany fa tena plateau technique niombonana no natao teo niaraka tamin'ny teknisiana tao amin'ny Centre d'infectiologie Charles Mérieux niaraka tamin'ny solontenan'ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka. Ireo telo ireo izany niara-nanatrika ny famerenana ny prélèvement ary namerenana nanaovana ny test izany. Dia ny valiny izany dia Efatra tamin'ireo olona 21 izay efa nolazaina fa positif, izany hoe mitondra ny tsimokaretina tao anatin'ilay 32, efatra tamin'ireo ilay 21 nanombohana ny famerenana ny fitiliana izany no nahitana ny tsimokaretina. Ny 17 izany dia tsy nahitana tsimokaretina avokoa. Izany hoe voaporofo ihany izany hoe alao averina ilay izy. Nanamafy kosa ny minisitry ny Serasera sy ny Kolontsaina sady mpitondra tenin'ny governemanta fa ao anatin'ny mangarahara tanteraka no nikirakirana ny tarehimarika omena ny vahoaka malagasy. Nanamafy ihany koa ny mpitondra tenin'ny governemanta fa tsy maintsy hisy ny fepetra horaisina manoloana ny tarehimarika mitondra savorovoro. Dia nanapa-kevitra ny fitondram-panjakana izany, izay ny fivoriana niarahana tamin'ny filohan'ny Repoblika hoe. Hanao ny fanadihadiana izany satria misy zavatra tsy mazava tao anatin'izay tarehimarika izay ary nanapa-kevitra hoe ho entina hatramin'ny farany izany izay fanadihadiana izay. Teo aloha izany voalohany indrindra dia hoe tokony haverina aloha satria misy tranga mampiahiahy izany le andao ataontsika hoe singa ara-tsiantifika sy ara-teknika izany mety tsy vory daholo nahazahoana an'ilay tarehimarika 32 ary isaorantsika ny Institut Pasteur de Madagascar satria na ry zareo aza izany niteny hoe ny virologue izany hoe ilay manam-pahaizana mikasika ny virus eo anivon'ny Institut Pasteur izany dia somary nanana ahiahy ihany koa ka hoe hamerina na hoe hanao investigation moa ny filazantsika azy izany hanao investigation ny virologue ny PM ihany koa izany na ny Institut Pasteur taoriana nahitana an'izay tarehimarika ohatran'ny hoe Tampoka be dia lasa lasa nidangana be izay noho ny antony izay ataontsika hoe ny fanadihadiana angamba no hamoaka an'izay. Andrasana araka izany ny tarehimarika vaovao avoakan'ny Centre de commandement opérationnel amin'ireo olona vaovao mitondra ny tsimokaretina coronavirus. Tsika nihaino teo hoe ireny ny tarehimarika nivoaka izay niteraka ihany koa anisan'ny hoe nisy fiantraikany teo anivon'ny fiaraha-monina ny faharenesana an'ireny tarehimarika ireny, ny fomba fahitanareo an'ireny. Ny zavatra iray aloha atao hoe betsaka izay resaky be nandeha izay fa tsara tsindriana fotsiny Jean Claude sy Jeannot ny vaovao goavana teo ny hoe Efa misy mihitsy ireo manam-pahaizana ary samy hafa tsy nandeha irery akory ny famerenana an'ilay fitiliana izany fa teo daholo ny tompon'andraikitra samy hafa hatramin'ny Institut Pasteur sy ny rehetra rehetra izany tao anatin'izay famerenana izay fa manoloana an'izay ihany mialohan'ny fanontaniana ho apetraka amin'i Jeannot Ramambazafy dia misy vaovao ngezabe ampitaina amintsika izao vao tonga izany fa misy avy any Ambatovy avy any Manambato any izany dia misy razana entina andeha halevina izany ao akaikikaikin'ny Manambato ao dia tao anatin'ny convoi nisy olona avy any amin'ny Dinateky izay fantatra fa mitondra ny valanaretina izany dia efa nentsoin'ny tompon'andraikitra ny ambulance ary dia efa nentina izany ireo olona ireo ka miangavy mafy izany ny any amin'ny commune any Manambato sy ny manodidina any ary mitaraina ny lehiben'ny fokontany hoe tokony Hidiana kely mihitsy aloha any satria betsaka le olona mivezivezy eo zany, zay zany mba hafatra maika sy vaovao ampitaina amintsika. Ya, sady Manambato ihany koa ao anatin'ny distrikan'i Brickaville moa ya, somary tsy dia mifanalavitra loatra an'i Brickaville ny tany izany ianareo mponina ao amin'ny distrikan'i Brickaville mba hoe ao anatin'izay fitandremana izay, ao anatin'ity hoe fahamehana ara-pahasalamana ity. Iny Dynatec sy ny Sherita sy ny ry zareo Ambatovy amin'ny ankapobeny moa izany dia anisan'ny hoe mivezivezy ao anatin'io faritra Atsinanana io, mipakatra aty amin'ny faritra Alaotra Mangoro ary izany rehetra rehetra izany dia hoe tsy fampitahorana fa kosa miantso amin'ny samy fitandremana ho amin'ny isam-batan'olona ny fomba fijerin'ny Papy Jeannot ny toe-draharaha mikasika ny coronavirus eto Madagasikara. Nareo moa zany niteny naika nataoko tamin'ny farany moa fa nareo miresaka Dynatec, Ambatovy sy ny rehetra rehetra. Bon, nidina tany Toamasina ny filoha Rajoelina afakomaly moa izy iny. Dia izao ange no tena olana amin'ilay izy. Tsika miteny izao izao an, quarantaine ny ao Ambatovy. Izany hoe tsisy mahazo miditra ao, tsisy mahazo mivoaka ao. Fa nefa izao Aza adino an, fa eo amin'ny fianakaviana 3000, 3000, 3000 nge zao ny voa mafy ao e, an, satria tsy afaka miasa, tsy tsy afaka manao n'inona. Ny mpitantana mbola tsy fantany, fantatra izay ataony eo, hoe atao chômage technique ve, dia ahazo vola ve ireo olona ireo? Za tokony fantatry ry zalahy ireo fa amin'ny maha mpanao gazety ahy efa fantako nge fa ny amin'ny budget an'ny Ambatovy an, roa isan-jatony monja nge ny masse salariale-n'ny io Ambatovy io e. Ka raha ohatra ataontsika hoe mijanona enim-bolana tsy miasa eo mihodina io Ambatovy io, mbola afaka mamehy karama iray manontolo amin'ireo mpiasa ireo e. Ka io miankina amin'ilay mpitantana. Marina hoe tsy afaka hanery ny mpitondra nefa tadidio tsara fa nisy ady be tamin'ireny fotoan'andro ireny hoe fa maninona ny firy pour cent fotsiny no nomena ny fanjakana an! Ka za mba hoe tsy iza moa za mpanao gazety no hiteny fa mba tsinjovy ihany le vahoaka satria tena 3000 famille zany nge olona be dia be zany e a! Mety hitroatra e! Manaraka an'izay an, mba mitodika amin'ny filoha koa aho eto hoe ty zavatra ity nge ao misy mirediredy na inona tsy hiditra amin'le jeu an'adala aho a, za tsy hamaly olona adala, efa hita fa adala ko hovaliako indray fa zao, misy ny lalàna ampiaro tompoko ny lalàna e! Na tonga an'le Ambatovy io nge an, sy le mihoatra an'izay e, tonga hatrany Antsirabe e, le fivezivezena e, an, le an'le police de la route any ambadibadika any, le ty kely an, de mahazo vola, tsy fantany mihitsy hoe ty nge tsy misangy ty fa tena mahafaty e. Fa ny ahy ny soso-kevitro an, de miala tsiny zay tezitra, tezitra tsy mampaninona aloha fa de zao, iza no tena tompon'andraikitra voalohany? Tompon'andraikitra voalohany an, raha hoe rafitra fanjakana, ministra, de zao rangaha, tonga de Bon aza roahina aloha izy, ataovy suspension aloha an! Da izy mandamina ny troupe-ny eo, troupe matoa miteny hoe troupe tena aty ange ny adivany e! Ty misy ohatra anakiray, tsy miborosy aza na inona, jerevo ny ben'ny tanàna vaovao an! Naina Andriantsitohaina an! Niantso ny pompier, le trano efa may, Tsisy namaly tao amin'ny pompier an! Inona nitranga? Tonga dia voaroaka teo no eo le kapitenin'ny pompier. Nareo ve efa mba naheno zao hoe misy pompier miadaladala fa tonga ara-potoana le izy? Ka rehefa ilaina à mesure exceptionnelle, état d'urgence exceptionnel an! Cas exceptionnel io, mesure exceptionnelle. Ny filoha ihany no afaka manao an'izay satria l'état d'urgence izy manao an'izay. Tsy hoe tsy fitiavako an'ny ministra iza na ahoana na ahoana an! Io zao dia efa zava-dehibe zao efa misaraka hoe miaramila manana état major, ny gendarme manana état major, police manana état major, tsara be satria le système memorely a nampidi-doza foana tsy fantatra iza mibaiko an'iza, dia iny manokatra an'le kolikoly, ka tsy hoe le caporal kely ary na le sergent ry kely karama hono izy a dia te hisotro kafe na inona, iny no mahatonga an'izao zava-doza izao, tsy iny saziana, le lehibeny, Rehefa tsapan'ny lehibe ny hoe tena hoe tena miantraika amin'ity zavatra ity dia misy fiovana. Zay zany mikasika an'iny fa mamerina amin'ny hoe faritra atsinanana ireo mpitondra ny ao Ambatovy mba jereo kely ireo mponina ireo fa tena fadiranovana mandra-pahitana ny vahaolana mikasika an'ity aretina ity. Ny resaka teo moa dia mifamoafoa ary atao hoe tsy mampilamin-tsaina, atao hoe mikorontana ny sain'ny olona nijery an'ilay tarehimarika. izay ataontsika hoe nitondrana fanazavana manokana na ny avy eny amin'ny CCO na minisitry ny serasera dia nitondra tanteraka ny fanazavana goavana ary dia naheno vaovao avokoa ny vahoaka malagasy rehetra tsy vaky volo tao anatin'izay toe-javatra izay. Ahoana ny fahitanao an'iny? Zao an, voalohany indrindra ny ahy mantsy aleoko tonga dia mazava foana ny ahy le hoe transparence. Naleako eto an, fantatry ny rehetra rehetra, za tsy ao anatin'ny fitondrana an, Tsy secrétaire mihitsy kory aho na hoe planton amin'ny fitondrana. Za tsisy mpaniraka, za tsy mahazo vola, za tsy miaro an'iza n'iza. A! Zay nolazain'ny ministra omaly a, iny efa nanazava izy. Fa ny ahy hoa araka ny lazaiko hoe zavatra hafa mihitsy. 60 mahery a! Zany ny cas ny hitan'ny OMS. Le Mali iny an! Dia nahatonga an'ilay ady hevitra hoe na ny professeur Vololontiana ary nanazava hoe mbola tsy afaka manome chiffre tsika an! Satria misy tsy milamina. Dia jereo, nempotra tokoa izany le OMS fa hay tena 30 mahery le izy fa tsy 60 mahery. Dia nahatongavako aty eto izany an, hanazava inona ny antony mahatonga an'izany. Dia tsotra ry zareo an! Ity an tena. Enjeu ara-bola tsy misy ohatr'izany ary ny tena mampalahelo ahy indrindra dia hoe io tale jeneralin'ny OMS amin'izao fotoana izao an, Docteur Tendros an, Etiopiana nefa. Asa raha tadidinareo an, nisy fotoana izy niteny niaraka mama enina ny secrétaire général firenena mikambana, tokony mitandrina ny Afrika fa tena atsy ho atsy zao misy tena amina tapitrisa ny ho faty ao Afrika. Zany an, ndosoin'ny zava-misy fa zao no tena marina, vola ampiasain'io Organisation Mondiale de la Santé na OMS io, 80 isan-jatony io tompoko an, avy any amin'ny privé an, avy any amin'ny fondation, ohatra ny ngeda indrindra avy any amin'ny fondation Bill Gates, azonareo? Dia ny tetika Tsy mety tsy azo atao mihitsy zany an hoe ahoana no nahitana remède miracle moa le fiteny hoe tena hoe fanafody tonga de manasitrana ary vetivety tonga de hita vetivety ka de haingana an! Anisan'izay zany ity IMRA ity fa hiverenantsika. Vao tamin'ny herinandro teo izao nisy sinoa nahita, nisy namono. An! Misy nge izany tena assassinat tena misy assassinat politique an, misy assassinat pour des questions d'argent e. Fa nefa zao no tena marina, ny zava-doza dia zava-doza ao anatin'izay zavatra zay an, mampiasa vola be an, ao Frantsa nalaiko am'izay le ohatra satria bon tsika hoe reny malala saina ny ferana, ao Frantsa zao an, niteny zany ny fanjakana hoe hampiasa firy millions de d'euros moa zany an, hoe Anao fikarohana, anao essai, zay foana moa maty matimasy matimatesana. De io vola io nge avy any amin'ny fondation hafa koa mpanakarena sanina. Ka nanomboka tamin'ny janvier tompoko tao Frantsa de miala tsiny aho fa za tsy mpandainga, tsy mpamorona, tsy hoe tsy fitiavako an'i filoha Macron manokana fa zao lazaiko zao hitanareo anatin'ny google ao daholo amin'ny internet, tsy nanasitrana tompoko an! ny ao Frantsa ao satria niandry an'le hoe essai clinique. Io moa le maty le mahatonga an'le hoe eh le CVO tsy izy tsisy essai clinique tsy inona. De inona ny zavatra nitranga an? Ao anelanelan'izay fotoana izay an miandry an'le essai clinique, 26 000 morts ange izao e ao Frantsa e! An? Janvier zany natomboka an? Mois de mai tsika. Diniho tsara fa isaky ny tapa-bolana miteny ireo minisitra ireo an, miteny hoe efa kely sisa dia ho avy e, efa kely sisa dia ho avy e, efa kely sisa dia ho avy. Nefa eo anelanelan'izay an, fantatrareo amin'izay, diso malaza loatra amin'izay inga professeur Didier Raoul an, ny azy nge nivakinina e, le chloroquine moa zavatra nivakinina ihany moa fa samy hydroxychloroquine le izy plus Inona moa le anakiray azer inona moa zany plus zinc efa niteny zany le professeur Raoult any Marseille hoe mahomby nge io chloroquine io e! De diniho tsara an, tao Frantsa an, hatramin'ny janvier 2020 io chloroquine io namidy an tsy mil tsy misy ordonnance tany amin'ny pharmacie ao France quatre euros 26 ny boite. Tampotampoka teo dia nitsangana daholo ireo minisitra misomay ao amin'ny governemanta frantsay hoe poizina io chloroquine io. Tsy navela nampiasa an'io ny ny dokotera rehetrarehetra ao Frantsa. Zay nge ny zava-misy e. Dia asa amin'izay fa tadidinareo fa le essai clinique reto ny karazany tao Frantsa. Nanomboka tamin'ny février tamin'ny fin mars zany e. Nisy an'izany Premier essai, essai bien contrôlé hono, Discovery, ON Covid, Cori Immuno 19, Covid Axis, I-Covid, Covidoc, izy daholo nge zany e! Tsika zao sivy mai an! 2020. 2020, tsisy nahomby na ny iray an ireo essai clinique ireo satria Discovery zany tandremo fa vondrona eoropeana nikomandy azy, zany hoe tena ny eoropeana rehetra rehetra, italiana be dia be maty, espagnol be dia be maty, nanara-dia an'i Frantsa hoe tsy mitsabo an! dia nanantena izy zany an 2000 3200 marary zany an no testena an! dia inona no niafarany tao? 730 français sur 800 ihany no tonga tao an, dia Europeana luxembourgeois ray zany natao test, essai clinique, tsy nahomby tompoko, de ny rehetra isaky ny tapa-bolana miteny foana le fanjakana frantsay hoe efa ho avy efa ho avy, tonga ny neuf mai, fiasco total ara-bakiteny io tena hoe nandamoka tsy nisy dika mihitsy le le essai technique, de inona asa afaka roa andro nefa hoe hanao deconfinement la frantsa, Asa angamba inona zavatra ho ataony satria n'inon'inona zavatra mipetraka tsy nitsabo mihitsy zany hoe ny frantsay ze na ze vo ze narary an ohatran'ny hoe sanatria hoe ty de doliprane an rehefa tsy nasitrana doliprane de miditra hopitaly ze miditra hopitaly rehetra rehetra zany de ireo maty mikararano ireo an de jerevo tsara an Espagne Grèce Italie an! Dia io koa izao an, ny Amerika koa. Ny antony dia zavatra tsotra dia tsotra aloha hazavaina. Ny ankamaroan'ireo olona maty ireo an, efa be taona daholo an, ary efa mitaizana aretina. Izany hoe i izy izany miditra ao amin'ny hopitaly an, tsy tsaboina, lojika raha maty ka. An! Ko tsy tsaboinao satria zay zany le hoe fenitra, fenitry ny Europeana sy ny Amerikana miandry an'le essai clinique. Zay ny tadiavin zareo atao eto Madagasikara. Azonareo? Nefa misy protocole zay izay efa tsy lazain'ny OMS hoe mifanaraka izy tamin'ny 2014 mahazo mampiasa médecine traditionnelle ange tsika nareo e. Fa zay zany zava-misy eo an, de zay no mampanontany tena ry zareo le gasy tara vazaha taratasy gasy le nody farany teo, nareo nge diso nge e, tsisy hitsabo anareo any nge e, teto zao no nisy hum, de io an, io resaka chiffre ny OMS 60 mahery io an, efa antsojay an, am za tsy mitsy hoe antsojay amin'ny anona manokana, fa tsy hoe Andry Rajoelina manokana maha filoha azy, fa antsonjay amle hoe Misy fanafody mahomby ty an! Tena aleo freinena. De io koa ary zao ny CEDEAO an! Nanaradia ny OMS an, de miteny izy hoe zay tsy nikomandy. Oh leretsy a! Io ohatra mijery ohatra mijery sy mamaky ny tenitenin'ny sasany ao amin'ny Facebook miseho mahalala zavatra. Zao ny fandehany, ny atao hoe CEDEAO ohatran'ny hoe SADEC, ohatran'ny hoe Union Africaine an! Mpikambana ao zany an, misy firenena mikambana ao, fa ty zany pays africain de l'Afrique de de l'ouest, tombotsoa économique zany no ilainy, fa tsy voatery hoe manaraka an'le le entité-ny. Ka raha miteny le C- lehiben'ny CEDEAO hoe zay tsy nikomandy, oh! Fa angaha moa sady tsy naloa vola ange io e! Fa don zay nge, zay nge tokony tsika malagasy rangaha tokony mba mandini-tena, zay hatramizay efa 66 taona zao, zay vao naheno hoe firenena malagasy zatra monsieur monsieur mangataka, mangataka don, tsika ndray zao manome, azonareo e, efa tafiditra anle cabale ny fiteny anle izy an, le hoe tena misy tena fikafika miaraka amin'ny OMS sy ny vola be, hoe stopena mitsy zany, haratsiana mitsy. Kanjo inona ny tranga? Zay nge le tsy haiko eh, ny hoe avy aiza anao, za no mino an'Andriamanitra an, bon fa tsy idirantsika lalina, fa zao vao tsy tapitra akory ny tenenin'ny CEDEAO hoe aa zay nge tsy nikomandy amin'io tantara mbola lazain'ny fa tantara mbola mila essai clinique, hitanao fa resaka essai clinique foana nefa ianao afrikanina. Ny epice-ny iny ihany an, iza no tonga teto? Président Tanzanie. Tanzaniana mihitsy, ary aza adino fa ny président ny Tanzanie sady président ny Union africaine. Zay aloha dia efa bofo. Matoa izy mankaty misy antony. Tonga teo Ivato dia nangataka. Tsy vita tsy tapitapitra izay, tonga koa ny Sénégal. Ary tandremo an, Sénégal tonja manam-pahaizana. Dia ireo manampahaizana ireo, ary tsara mihitsy fa tsy hoe ny gasy indray mi-monsieur ah je suis saine, manampahaizana Senegal misy ny teny, misy hoe mipetraka, mipetraka mantsy ny fanontaniana vao teo ny hitako hoe mba mahomby sao tsy mahomby. Mpanampahaizana Senegal mihitsy nanazava hoe mahomby io, matoa izy mihazakazaka aty. Dia mamerina hatramin'izay, na Guinée Bissau, Guinée Equatoriale, Tanzanie, Senegal, RDC. Reo nge tsisy mandoa vola tompoko reo fa tsisy resa-bola io satria ny tarigetran'ny IMRA izay noforoniny Professeur Albert Rakotoratsimamanga tamin'ny 1957 zany hoe efa firy taona zany an? Efa mbola zoko efa zokiko telo taona zany io zandriko telo taona io IMRA io an. Io an, nen'i Albert Rakotoratsimamanga dia ny azy an, mitsabo loha, ary mitsabo amin'ny alalan'ny ravinkazo, aleo tsotsorina hoe ravinkazo. Nareo le matimaty amin'ity fanafodimbazaha izay mankarary vavony, moa ve fantatrareo? Reo ange olona molecule fa zao e, avy any amin'ny ravinkazo daholo ange e. Iza no tsy tany an-dafy ka tsy mahalala an'izany hoe madecasol? Madecasol an! Inona moa? Fa iza manamboatra azy any an-dafy anie e! Any Allemagne, Bayer e! An! Ka maninona ny sasany teny hoe tsy hisotra an'io fa poizina? Fa ahoana? Na ny vazaha miaiky hoe io chloroquine io an, ny afrikana tsy araky ny nampoizina fa tena Mataty kokoa satria ry zareo efa zatra an'ilay chloroquine izay ampiasaina amin'ny paludisme sy amin'ny lupus simple, lupus. Izany hoe tsika izany efa ny paludisme izany mahafaty bebe kokoa eto Afrika noho ny ity coronavirus ity. Fa ny fetra ange dia zavatra tsotra e. Tsotra dia tsotra dia tsotra, ary Hong Kong, za moa tsy mbola tsy afaka miteny hoe firy millions d'habitants Hong Kong fa zao ataoko fa mihoatra ny. Be dia be, mba ataontsika hoe eo amin'ny neuf millions eo zany ao Hong Kong. Olona be dia be nge zany e! An! Fa zao, zareo nge tsy nanao confinement e! Nefa tsika miteny zao, nanomboka tamin'ny janvier ka hatramin'izao mai zao efa firy volana zay, dimy volana, efatra ihany tompoko ny maty. Satria zao, hozy izy ny professeur, aiza moa ny dahalo iny fa mba tsy hanao teniteny, professeur Liu, zao ange hozy izy e! Izy mampiasa antiviraux hafa fa izy tsy tenenina. Zao izy izy niniana ny fanafody an na remède niniana ampiasainareo an de tsotra. Ny tena izy an il faut traiter le plus tôt possible. Zany hoe ohatran'ny netsika eto, netsika eto zany tsy fahagagana fa le mpitondra nahalala mihitsy hoe vao misy fotsiny cas na dia tsy mitondra an'le sotrikaresina aza de tonga de traiter-na. Ary asa amizay raha tadidinareo fa Ministeran'ny fahasalamana ange namoaka ny protocole Raoult iny e! An! Chloroquine, azithromycine, dia iny. Jerevo tsika tsy mamorona fa samy nahita ny tany Samena. Hitanareo tany Samena? Avotra izy. Dia ny vadiny koa moa le tratra. Fa ny an'ny vadiny indray chloroquine nasitrana azy. An! Kanefa izao, tsy tian'le vazaha, ny antony dia tsotra. Chloroquine, azithromycine ireo efa lasa Médicament générique. Ny atao hoe médicament générique, rehefa afaka firompolo taona moa dia laboratoire rehetra rehetra afaka manamboatra mitovy. Hitanareo ireny fanafody tonga aty amintsika, vita any Chine, vita any Pakistan, vita amina, satria efa efa ohatra hoe aspirine ohatra, misy karazany be dia be amin'ny générique ireny, dia hitanareo mora. Fa ny tetika ireto an, mitady molécule vaovao mihitsy izany an, amin'ity Coronavirus ity, covid 19 ity dia amin'izay ho amidiny lafo be. Kanefa inona mitranga? Enao ary zao firy volana zao nanao essai fiasco rehetra rehetra ny hita dia rahoviana enao vao hahita? Hahita enao zany dia tsy ao intsony le soritr'aretina. Dia iza no nandramandramanao amin'le vaksiny? Any ity. Dia ity vetivetika koa satria misy olona mandiso. Ny coronavirus koa tsy le aretina. An! Rehefa mino an'le hira aho indraindray sady mimemy malahelo hoe corona coronavirus. Ny atao hoe coronavirus dia virus à couronne, izany hoe virus misy satroboninahitra, izay no atao hoe coronavirus. Dia iny coronavirus vao iny tsy iny irery, satria ohatran'ny sida zao tsisy niteny mihitsy hoe misy voan'ny VIH, VIH tompoko, coronavirus koa. Talohan'ity covid 19 ity nampitondrana ny anarana, misy an'ilay SRAS. Tao tao Arabie dia tany Chine koa fa iny vetivetika dia nilefy fa ty tena karazana vaovao tena tsy misangy misy ka tsy tsy fiteny misy hoe voan'ny coronavirus rediredy zany voan'ny sida nentin'ny VIH voan'ny covid 19 nentin'ny coronavirus zay le izy ka mba mba tsy hiteniteny foana ohatran'ity resaka cache bouche ty An! Io moa le naika votoatin'ny hoe nandehanana aty le omaly moa fa nisy sampona kely fa androany vao tonga. O le resa, rehefa tena miteny ve nareo an! Hoe olona samy manana ny fari ny fari-pampianarany nge an! Ny ankamaroantsika gasy iza moa le miseho miteniteny ingahy Luc Hervé mirediredy iny moa ataoko ahoana moa, malaza ho azy izy amle miteny. Illettré daholo tsika gasy fa nazy moa ny filohany hono Macron, zany hoe ny ao ambany masony ary tsy hitany koa fa aty à 10 000 kilomètres izy miteniteny foana fa jaba hono i Andry Rajoelina, afaka miteny tsy za miteny an'izany fa nazy noho nazy. De olona any ambanivohitra sasany ve miteny an'i hoe cache bouche, aro aro vava ara-bakiteny, de zao, zao ange no ataony e, hein, azonareo. De ty ary jereo lasa lasa mivadika nefa ty matoa nge misy an'ity e! Zao zao no tokony ho izy hitanareo ty zao zao no tokony hifitondrana ny sasa moa de atao eto tsy fantako atao inona angamba ny sasa moa atao eto nanakara nahita mihitsy aho ty tena ozy ô le rehetra le serasera le communication tsy ampy ty a fanapenana maso ty rehefa any amin'ny roplana rehefa atory Tena nahita mpitondra moto mihitsy aho ty nataony eo de zay le le lalàna ampiharina tsisy polisy tsisy n'inona miteny fa tazany fotsiny de mezana fotsiny ty nge aty amin'ny masoko e ty ka zay no teneniko hoe anomboka androany ajanony tompoko mpanao gazety ministre directeur ty hoe cache bouche sady tsy teny frantsay zany e za mahay miteny frantsay tsy teny frantsay zany fa vao miteny hoe cache bouche de hiteny izy. Hoe zao, vita indray izy sempotra, tsotra, ampianarina indray nareo fa communication, rehefa rehefa miaina ange e, ny orona dia ny vava e, dia manaova ohatr'izao hoe ao anatin'ny hoe na fa ny anareo ty dia ty ihany miaina, aiza nareo tsy sempotra fa mamerina ty piti-joro ty ty, za zao mikitikity an'ity dia ana tsy maintsy hanasa tanana, io nge ny eviny e, na za miteny io zao mipitipitsika. Zay le ilaina koa le iray metatra, zay sy Jean Claude zao roa metatra, na hiteny mafy be ary mipitipitika daholo nareo fa mety tsy tonga any nefa tsy hanao an'izany, zay no mahatonga an'ity an, nenenina fandehana zao, ny antony mantsy de niteneniko an'izany, tsy hoe satria hoe masitra aloha ny CVO de tsy hanao intsony, diso be zany aloha, aa mbola eo aloha le aretina, fa mba fitandremana farafahakeliny, ary io tsy mifidy e, nareo malala e, an. Sivy volana voa, sivy taona voa, 12 taona, fa zao tsika manana an'izay angovo zay a, nohony le dadabe an dadabe antsika, oh re leretsy a, dadabe an dadabeako, tsy fantako nenareo aloha izany ary tsy nen'ry zalahy vazaha taratasy zany an, tsy nisy an'izany OMS zany nge e, marina mihitsy hoe tain'akoho taim-borona nge de efa masitrana kankana e, an, miteny ianao tsy maninona raha manonona anarana satria izy filoha taloha ko. Izy nge filoha taloha taiza mipetraka Imeritsiasinina any nge le akoatran'le mitondra an'le ronono anatin'le bidon reny nge any mihitsy nge misy an'le mangidy e! Iza tsy izy nareo tsy nihinana mangidy toa hoe manomboka amin'ny taona 2000 angamba tsy nihinana intsony le mangidy izy ohatran'ny zavatra kely iny tsy hay intsony ny fadiovana aloha tsy hay intsony nahoana klik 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 de avy eo atao anaty rano fotsiny ariary roa ariary dimy de efa maty de mbola misy cadeau taiza mbola nisy nanontany hoe rangahy fa inona daholo no anatin'io Tsisy essai clinique, tsisy ininona fa sitrana ianao tompoko. Zay taloha tamina tamin'ny andronay misy boky cinéma. Tonga moa ny OIOE dia tsy nisy intsony ireny satria impérialiste. Tsy haiko manimba zavatra fa dia zao. Inona ny boky famakiana? Tarzan. Mbola vazaha aloha iny fotsifotsy. Jean Bla, Hakim. An? Nareo mety mahatadidy. An? Hakim. Raha vao maratra kely Hakim maka ravinkazo dia iny dia sitrana. Zay nge ko manin en tena mampanafotoana fa maninona enao gasy otra an manebatebaka ny razambe anao zany an efa io no nasitrana hatramizay an'iny zavatra vazaha ndray no kitikitianao io ary zao efa firy zao ampitovio fotsiny zao le izy e na mahomby na tsy mahomby 26 mille morts zao ao frantsa eto zao mbola tsisy maty ahoana inona mahatonga an'izany magie I Andry Rajoelina no tena mpanao magie sao ahoana? Io indrindra Jeannot no fanontaniana kely, tsy manapaka anao aho fa ity fisian'ity CVO ity ve izany dia tena anisan'ny tena hoe niteraka an'izao problème nanaovan'ny sasany sakodim-panina tamin'ny sivy izao ka nijoroan'ny fitondram-panjakana mihitsy hoe tsy nanaiky fa avereno ny fitiliana, ndao hiaraha-manatrika, ndao hojerena holazaina amin'ny vahoaka malagasy ny tena marina. Ampiako izay fanontanian'i Mamy Patrick izay. Ao anatin'ity CVO ity, vao mipoitra io CVO io dia nitsiry tetsy sy teroa ny fanehoan-kevitra, na ho an'ireo mpanao gazety tandrefana izany, na ho an'ireo hoe firenen-dehibe sasantsasany izay tsy miteny mivantana hoe amin'io CVO io. Io CVO io ve izany no anisan'ny hoe fototry ny olana rehetrarehetra amin'izao fotoana izao hoe sao atahoran'i Madagasikara ho tafavoaka? Dia ho sembatsembanina tanteraka, hamavoina tanteraka hoe tsy izy io CVO io. Izay ve ilay tena tian'ilay olona hatongavana ao anatin'izao rehetra rehetra izao? Dia farany, misy ve, azo azo heverina ve ao anatin'izay izanao ny hoe misy ireo Malagasy, Malagasy an, miray tsikombakomba amin'izao fandrebirebena sy fanakorontanan-tsaina izao? Voalazanareo daholo an, misy daholo, misy daholo fa andraso le fanontaniana voalohany aloha ohatrany tsy de tena tadidiko fa tsy hitako ny Ah ty stylo. CVO ty ve hoa no mahatonga an'izao olana ngeza be mitranga zao satria goavana loatra ny zava-bitan'ny Malagasy ary dia nahita ny hoe tao anatin'izay toe-javatra izay ka mahatonga ny fisavorovona ara-tsaina sy fanakorontanana ara-tsaina mahatonga ny olona lasa saro-tahotra sy ny karazany, tsy ny CVO akory no mampatahotra Fa ny fahitana an'ilay CVO no mahatonga an'ireo olona lasa misy mamadibadika sy sy Ah, karazany. zao le izy, hitanareo? Efa hoe en jeu amina vola be le izy. Hitanareo? Reto zany efa nandany amina milliard mihitsy hanaovana essai clinique. Ao anatin'ny firy volana zay, roa volana mahery, nandamoka daholo. De tampotampoka eo tonga de misy, satria le izy tsorina ange, zay no maha tsy tgv azy aloha an, izy speed be. Fa ny tena mampalelo de zay foana, tsy maharaka le manodidina azy satria io ange problème de communication e. Na atao hoe communication serasera. Explication, fanazavana, vao miteny filoha, misy ekipa tonga dia malala. Indrisy hatramin'izao mbola miandry baiko daholo dia izao ny vokany. Fa ny tena marina aloha dia izao, natsipin'ny OMS ilay izy, 60, azonao, anakorontana mihitsy izy. Fa izao, raha mbola mpitondra ihany an, ka miaro ny vahoaka, normal ireny an, raha tsy maintsy averina ilay izy. Ny antony mantsy tsotra, adinonareo, Institut Pasteur de Madagascar, na tianareo na tsy tianareo an, rafitry ny fanjakana frantsay, azonareo. Bon, nemotra aloha ny OMS, iny nge dia efa mazava be, tsy mila azavaina, maninona ataonao 60 ans dia avy eo memotra ianao, ianao tsy miala tsiny kory an! Fa ny nahatsara azy an, Institut Pasteur, tsy izany hoe fa misy ny Institut Charles Merieux, izay any Ankatso, io indray an, frantsay io, fa tandremo, privé, dia izao, Tsy atao ady gasy raharaha gasy ozy izy ry Mercia zay ady gasy hoe andao a averina fitiliana de any ambadika any aa asaina manatrika ny OMS a asaina manatrika ny Institut Pasteur de asaina man de asainao ny fanaovana test ny Institut Merieux zay no mahatonga anle mbola tara le valiny. Fa rehefa hita le valiny tsy maintsy ampahafantarina hoe iza aby nanatrika tao fa tsy hoe i Andry Rajoelina sy ny Charles Merieux tao ambadika tao. Any le izy. Ahoana mety fiantraikany satria rehefa natao zany le fitiliana, le famerenana, 21 ozy ny fanazavan'ny professeur tamin'ny ana teo hoe voa daholo. Rehefa natao tokoa kay le famerenana teo mason'ireo retraretra ireo, efatra, fito ihany. Fito ihany no hita Ka izao aloha. Inona fiantraikan'izay zany teo anatrehan'ireo mpanatrika araka ny Na teninao, ny tiana na Institut tsy tiana aloha Pasteur sy izao an, ny be dia be ny OMS ireo? voarebireby na tamin'ny alalan'ny fake news Facebook fa marina marina ihany. Kanefa iny nge le tanjona e. Fa ny tena izy an, tokony hampitonga saina antsika Malagasy amin'izao hoe fotoana izao fanjanahanta-tsika zao an mbola mafy noho ireo, guerre ty, ady, tsisy basy. Fa le fahavalo tsy tazana. Tsika zao mbola champion. Jerevo mitsanga atsy Mayotte. Mayotte nge azo atao hoe Comoriana anao e. Fa Mayotte mais c'est Mayotte c'est l'océan Indien de la France. Tsy zay hein. Département français ange Mayotte e. Mikararano. Maninona ao La Réunion tsy mikararano? Fa ahoana? Ny antony mahatonga ny Mayotte tsy mikararano, tsy rarahan'ny frantsay le izy satria zao. Na tokony nanasitrana ara mbola miandry an'le essai clinique. Zay nge mahatonga ny Comoriana ao Mayotte maty e. Any le olana e. Dia rehefa frantsay tsy mahazo mangataka CV ao aty, mazava ho azy. Zay nge mahafaty azy e. Za tsy miteny hoe tsika ny tena mafy be koa. Ao mantsy misy mbola miadala azy zay mafy be, or le retsy tsisy an'izany mafy be zany e. Rehefa hoe io tena mahafaty io an, fa tsika mbola namehiny Andriamanitra an'ireto ravinkazo sy ireto zavatra ireto an, dia mba ampiaro tompoko. Fa ny tena inona tena hoe misy gasy ao anatiny, dia le gasy ao anatiny, le gasy mihitsy miteny hoe tsy ampihinana an'io an'izany aho ka fa sao dia poizina. Ny fiainanao ho poizina mandra-pahafatinao ianao io miteny io, ianao manozona anay. Aozoniko izay miteny an'izay. Zazakely tsy maty salama tsara re ve satria piste faly mitehaka ireo efa maty hono le zaza re. Inona aloha ny tombotsoa azo amin'izany a? Tsy hitako izay tombotsoa azo amin'izany fa ianao miteny an'izay miverina any aminao foana. Efa izay ny anaranay ao anatin'ity fake news ity. N'iza n'iza miteniteny eo, n'iza n'iza mirediredy, nataoko roa pejy mihitsy, fotsy tany amin'izay nanao vinany any ny rediredy a. Misy ao izao Fleury Rakotomalala, Luc Hervé, Faniry a! Aiza ireo mipetraka? Miseho azy malala ny zavatra eto Madagascar. Offense ange izy any am président zareo Macron a! Tsy fantany za, tsy fantany akory ny zavatra mitranga ao aminy. Raha reny nge ny tratra maty a! Satria izao, jereo firy ny gasy maty tany, tsy anaky telo a! Zay le izy, satria tsisy tsy tsy tsaboina ange e! Fa le izy a, misy kapoka koa le izy. Za mahalala misy a, misy ireo mpanakarena ireo a, tsy mahita an'izany orana izany. Izy manambola be an, dia mijery météo fotsiny ny androm-piainany, dia raha vao avy ny orana dia lasa izy mikisaka. Ka zao no tena loza be, matetika ireny olona ireny tsy niteraka. Hainareo moa ny vazaha tia alika, tia saka, tia asa, dia le vola be ireny zao le nikarakara ny vola angamba mety mpanankarena, fa ny ankamaroan'ny olona maty any Etats Unis sy Europe le mpanankarena, le afaka mandeha roplanina. Dia zao ny problema, izy tsy nanana eritreritra hoe planina tsony hoe afaka folo taona. Satria 70 taona miakatra, satria tsy 60 taona miakatra. Ohatra za zao any an-dafy dia tratra 60 taona, 66 taona dia maty. Dia reny, reny nge ny lasa e! Satria mety misy diabeta, mety marary fo, mety zany. Ary izy tsy nanana plan zany mihitsy. Ka ampiandrasana ao amin'ny hopitaly dia io io le ohatran'ny lazain'le CDO zao an, tsy haiko ahoana ny fandikana an'le izy hoe bon eny ara fa izay miandry essai clinique kanefa par compassion, à titre compassionnel hono zany hoe le olona rehefa miala aina hono zay vao amena chloroquine, ary tsy zany mihitsy ny protocole ny Didier Raoult izay tsy tsy ampanaovin'i Macron, efa manazava izy vao misy symptôme fotsiny Tonga dia amena an'le chloroquine, amena zinc, dia amena anticoagulant. Andany nareo miteny, tabaissons Facebook tsy mampaninona, jerevo ny carte de France, firy ny maty ao Marseille, ary firy ny maty any an-kafa, satria ny institut an'i docteur i professeur Raoul ao Marseille, vitsy ny maty raha oharina any any ambadika any. Inona anefa le izy? Resaka vola, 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 jerevo tsika zao poste monnaie. Vao poste monnaie jerevo ny filaharana, vola, io vola io mifohazanao vao maraina, io vodiny io, io vola io niadivanao amin'ny vadinao, an, io vola nefa ahoana jerevo na any amin'ny mpivarotra any natao aforoporitra, io vola io mahatonga mivaky trano sy ny anona, an, ty ataoko teny frantsay mihitsy an. Directeur de recherche ao amin'ny CNRS ao Frantsa, Centre National de Recherche Scientifique, any amin'ny ry Fleury sy ry Faniry Ernaivo. Tao Mediapart ity afaka jerenareo. Laurent Muccini ny anaran'ilay rangahy. Frantsay izy an. Momba ny essai clinique. Ces très grands groupes pharmaceutiques dominent non seulement le marché mondial des médicaments, mais ils influencent de plus en plus la science médicale. Raha adikako teny gasy, reo zany le mpanambola reo tsy vitan'ny tena hoe izy zany mandrindrandrindra ny resaka momba ny fanafody, tsenan'ny fanafody eran-tany, fa izy koa mitady handrindra ao amin'le fahaizana eo amin'ny lafiny ara-medikaly. Hitanao, vola. Les fameux essais cliniques ou essais thérapeutiques sont financés et réalisés très majoritairement par ces industriels, parfois à la demande des agences réglementaires. C'est dans cette mouvance politico-industrielle que s'est fixée la fameuse évidence base médecine, médecine de base sur des preuves. Zay le izy, io zany, le izy zany, le vola be mitotona, nareo tsy maintsy mita- manao porofo, zay zany protocole, de izy mibaiko ny fanjakana any Europe. Raha zany nareo tsy mahazo vola. Io ny problème am Macron io ary io tsy ho afa-bela, io aloha tsy ho lany intsony aloha fa tsy ho afa-bela tsika io be loatra ny maty. On aurait pu sauver des morts. Marina mafy e. Iza zao ny ao Frantsa tsy manana havana maty? Fa dia sanatria ny vava mba nahita télé daholo nge nareo a, na ny Equateur na nana tsy tenenina intsony. Ny antony dia matoa misy maty tsisy mitsabo tompoko ô. Zay nge le fipetraky le izy e. Dia ny fandehan'ilay izy zany ny tetika ty, asa ty ngamba mba ezao adika ho teny gasy ty a. Le tanjona zany an, l'idée fondamentale est de substituer le calcul statistique à l'expérience clinique qui est celle du médecin, la démonstration mathématique à la pratique médicale. Mazava angamba. Zany hoe ao Frantsa zany an, tsy misy mahazo Raha mbola resaka hoe io covid 19 io mitsabotsabo zany, mandeha essai clinique aloha enao tady hitsabo any, tadidio tsara nisy fotoana ange teo hoe tsy ilaina ny masque, Macron mihitsy tsy ilaina ny masque, tsy hita avy eo tampotampoka eo tsy hita ny masque, zao tsika masque quatre zero cinquante centime d'euro taloha dia cinquante masque lasa niakatra any amin'ny quatre euro, azonareo? Zao ndray zao lasa ilaina tampoka ny masque. Fa ahoana marina ary le ataon'ireto olona ireo? Inona anefa ny antony? Resa-bola be, de eo mihitsy le hoe le vazaha zany matimaty foana, raha olombelona matimaty foana. Ty mbola zava-doza koa. Maroc, iza no tsy mahalala an'i Maroc an? Papa be an'ny mpanjaka Maroc amin'izao fotoana izao natao sesitany tao Antsirabe an, Mohamed cinq an, de zao. France sixième puissance mondiale économique an. Maroc angamba tsy fantako any amin'ny 30 na tsy fantako. Tsika miteny izao 77 fois iny 77 latsaka noho ny Frantsa ny olona maty any Maroc. Ny antony satria ry zareo nampiasa an'le chloroquine. Zany hoe raha vao firenena mampiasa an'le na le mbola tsy nisy an'ity CVO antsika ity dia miaina kelikely ny taux de mortalité azonareo fa zao tsy manaiky mihitsy. Ary minoa aho fa mbola misy attaque hafa. Asa hifofo ny aina koa angamba an! Mila mitandrina tsika an! Fa ataoko angamba amin'izao fotoana izao io fantatra daholo ny retraretra mety ho hanahirana ihany kanefa moa le nisy sinoa le le novonoina teo an mbola tsy hay intsony. Fa zay tompoko le tena hoe enjeu. Aza de manantena loatra nareo fanafody vazaha efa hoe mankarary vavony. Hitanareo vao tonga any amin'ny dokotera inona no tianao? Suppositoire zao tsindrona sao comprimé na inona an? Farafahasoa mba hoe suppositoire na na zay tsy ma na tsindrona. Fa le fanafody mankarary vavony kanefa io avy eo amin'ny IMRA, io IMRA io tompoko marina mafy, iza no tsy mahalala an'izany pervenche de Madagascar. Fa maninona enao io miheno, heno ahy enao satria eo amin'ny youtube ty, manambany ny avis-nao. Zay nge eto mivelona eto zay no faty e. Ary tsika eto raharahantsika malagasy tompoko fa andao tsika fampanohana ampio io filoha io. Na tsotra ary e, zao ary e, an. Andao ary ho asana izy rapitso e. Ho ratsika izy rapitso. De ahoana? Inona indray ny vavanareo? Tsy ao intsony ary izy de asolo an'izy. Fa iza miteny anao fa tsy hanara-dia an'ireo frantsay sy OMS eo izy hisolo azy eo. Vola io ko. Io jereo ty Roland Ratsiraka. Tsy tahotra tsenatra antsoy ny de ataovy ny deconfinement. Oh zalahy, aza mirediredy e. Raha ianao député an'i Toamasina, tada regleo ny problème ny Ambatovy. Fa aza mampana mifanesika any fa tsy heno intsony ianao. Raha zany zao, reo olona mifidinao rehetra rehetra reo aza asaina manao masque. Zay koa nge no tokony tena izy e. Miteny nge aloha le vola tokony azo ampiasaina inn, miteny ampiasainao amin'ny inona, tsy azavainao koa ampiasainao amin'ny ahoana. Any any nge, zany nge le maha dramatique an'le tantara ty e. Fa zao zavatra ambarako zao i tsy tsy fantatry ny olona de tia mihitsy efa vazaha mihitsy miteny hoe Concernant le traitement, on cherche des poux à tout ce qui s'apparente à un traitement rapide. Amintsika miteny izao, any Europe, ao amin'ny OMS, raha vao mahita traitement tena haingana be ohatran'ny CV, CVO antsika, hitadiavana ny ao amin'ny loha, ahoana ny hi-bloquer-na an'ity. Vazaha frantsay ange no tena izany e. Satria ny fikarohako, misy vazaha manam-pahaizana mitambatra dia miady mihitsy an manome vaovao momba an'io ary ataoko fa tsy re io nge tsy raharahan-jazakely e, tsy adin'ny raharahan'ny gasy izy ity ka hivanivany sy hitsikitsiky fa rehefa tratra nge ianao dia tratra e. Ka izany fanazavan'i Jeannot Ramambazafy izany anie izany misy tetika mihitsy izany an, Lafiny anankiray ihany koa satria azahoana motivation henjana be, mety misy Malagasy zany manao fikaramana ady mihitsy hoe hitetika fomba hoe asiana ny hahafaty ny olona eto Madagasikara hampahomby kokoa an'le tetika ratsy atao mba hitifirana an'le tsy hankafizana an'le CVO zany, asa aloha, fanontaniana tompoko. Ka zany mihitsy, le izy nge zay e, azonao. Za miteny anareo a! Efa miteny aho ah! Mba aleoko misy mamerina satria mamerina mabotrabotra indrindra fa sao indraindray za miteny à gauche mbola tsy maintsy hisy hiteny hoe à droite. Za hoa tsy mpitondra tenin'iza n'iza na fanjakana na ny filoha na iza, za tsy haka ny toeran'ny ministre Lalatiana, ministre iza na inona, za tsy hitady strapontin, za tsy planton n'aiza n'aiza, za tsy mpiasa ato amin'ny viva fa le izy a matoa miteny hum misy dikany a Raha ohatra mitranga ny zavatra ohatran'ny nataon'ny OMS io, mamerina, Etiopiana ange io Afrikana e, rehefa tsy mety ny nataony, andana mi-demisiona fa fantatrao tsara, ny secrétaire général lefitra, vehivavy io, Afrikana koa ange io e, fa mafy loatra ve le vola, ianao miteny hoe gasy, za tena mino marina aminao fa raha mpitondra hafa Ny teo, tsika miteny zao, efa mikarara na mifaty an, ohatran'ny tanin'ny Equateur, satria mahazo baiko ny bazary io hoe tsy misy manaiky an'izay ataonareo fa miandry essai clinique. Ka niandry an'ilay essai clinique firy izy teo moa? Tsisy mivanona na ny iray ary. Efa amina milliards milliards d'euros nge lanin'ny zalahy tao e. Dia izy ve hiala maina? Hitady hirika foana izy. Any nge ny problème e. Ty mbola nahita fikarohana koa momba ny chloroquine. Mamerina hoa io. Tamin'ny 15 janvier, asiana teny frantsay fa madikeo fa tsy azonareo fa mba haingana kokoa fa izany koa ve mandany resaka izany. Tamin'ny 15 janvier 2020, tao Frantsa, la chloroquine était vendue sans ordonnance. Tsy mila ordonnance zany vidy ohatran'ny viniva aleo tsorina hoe nivaquine zany e satria chloroquine plaquemil plaquenil ny anarany any andafy hitanao hoe anarana tsy mitovy fa ny chloroquine daholo à quatre euros 26 ein izy efa mazava ce n'était pas dangereux. Azonareo? Dia le porofo an, ty nge frantsay ihany nge, zay nataoko le mpitondra frantsay tena tena tsisy ilana azy ko, normal izy ataon'ny vahoakany ohatran'io i Macron. Agence nationale de la santé et du médicament na ANSM ao Frantsa nanao statistique nandritry ny taona telo an, sur trois ans zany momba an'io nivaquine plaquemine chloroquine io an, sur 2017, 2018 et 2019. Henoy tsara ry mpanampahaizan'ny Facebook eo. Sur 115 millions 915 500 comprimés presquis, prescrits, 312 effets indésirables ihany no hita dia 21 effets cardiovasculaires eo amin'ny fo zany, roa ihany ny maty. Zany hoe ao anatin'ny comprimé 115 000 mahery eo nampiasain'ny olona marary, roa ihany ny maty. Azonareo? Izy zany hoe fiable le izy. Efa fantatry ny mpitondra fa tonga amizay le ministre ny fahasalamana frantsay de aza mihinana an'io fa tena poizina. Fa maninona ny poizina hatramizay? Tokony tsika tamin'ny mbola kely an, hatramin'ny alohan'ny nahatongavan'ny deuxième partie moa fa tokoa no najanona dia isaky ny lakamisy, taloha lakamisy tsy mianatra fa tsy larobia, mihinana ny vakinina. Fa maninona nareo miteny ny zanako tsy avelako hihinana, tsy terena n'inona fa iza, enao dia manaova enao taratasy zany e, tsotra le izy an. Fa tena tsy avy eo amena loza indray i Andry Rajoelina. I Andry Rajoelina ve tompoko no tsy tianareo? Dia ny firenena iray manontolo no tadiavinareo mpiteny. Matoa manao an'ity, za je suis fier d'être malgache hein. Matoa za eto aho nilevina. I jereo matoa manao an'ny zavatra ity, zavatra goava be no arahako dia miporofo zavatra goava be ity tantaraiko anareo ity fa tsy tantara valamaty. Ka tsika tokony mifoha amin'izay tsika malagasy a, nareo ambany toerana ireny an! Za zao any Tsiadana mipetraka, tsy fantatrareo nge fa ao anatin'ny coucou daholo nareo Tsiadanareo, coucou Neny, coucou Mialy. Tsy fantatrareo nge ny fahorianana any anatiny any, tsy mahalala an'izay lohany sy vodiny, za mba miezaka miteny hoe cache bouche, zao misy ramatoa amin'ny facebook mahavita manoratra lava be, Jerenao amizay le izy amelezana an'i Andry Rajoelina ihany le izy fa tsy soso-kevitra. Ô ramatoa ty e, tsy hanonona ny anaranao aho, za tsy ady aminao, za za koa tsy miafina mitsy aloha an. Teneno ny manodidina anao, zao nanaovana an'le masque an, fa tsy hoe tsisy savony tsisy inona, masque aloha mavonjy, raha tsy zany de tena hoe ahoana marina aho miara-mipetraka amin'io ramatoa io le an Ngamba tonga de divorce afaka dimy minitra. Ka ny antony nahatongavako eto de zao le zavatra tantaraiko io an, tsy mba misy satria matetika an tonga eto hiaro an'izao, hiaro an'izao, politika an'izao, n'inon'inona. De misy miteny ianao io io naman'i Patrick io tsy asiana resaka politika, de na de ahitsiko zao Mamy Patrick a. Ny atao hoe politika an, fomba fitantanana an, fa ny atao hoe misy politique de l'environnement, politique de de l'industrie, rafitra io, azonao, na tiana zany na tsy tiana, politika daholo ty fiainana ity an, ianao ve handeha taxi, miala eto ianao zao, ho any Antaninarenina, miady, matoa ianao miady faritra politika, ka ohatra hozy izy hoe 5000 dia eny hozy izy le mpitondra taxi dia izy mivendrana fa tsy mahay politika. Manomboka ao tokantrano le politika. Zao ny vola isam-bolana, ohatrinona ny vary, menaka, ny zazakely, ny fianarana, inona atao hoe politika rafitra. Fa ny olana amintsika politique politicienne, vao voatendry, vao voafidy, quatre quatre WWT, hein, zao mbola tsaboso mbola WWT menamena, za gaga be misy ino madame, tsy mampaninona. Tomobile jojo pile mihitsy, zay ny fomba fiteninay taloha, jojo pile be mivoaka avy tany amin'ny garage mihitsy, misy soratra hoe jirama. Madama anankiroa no eo, ny anankiray tonga dia fantako Cogelec. Dia efa firenena mahantra be izao ve efa covid izao dia nareo lozanareo mitsangatsangana. F'inona aloha ny action ataonareo e? Hein? Tao Mahamasina nahitako azy. Eh, tsy nalaiko sary fa hoe ameko ameko anareo ohatra fotsiny. Tiako tenenina koa nge, zao covid ty covid 19 ty koa ny tena mampibaribary hoe tena misy tsy milamina rangahy le fiarahamonina eto amintsika. An? Misy tsy milamina tompoko tena zao. I, ny loza ange atao jerevo tsara an, natao confinement daholo tsika rehetrarehetra, lamina kely vitsy. An? Marina io tsy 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 hoe total tsy possible misy raha any amin'ny tanànany any anatiny any an. Io vao mivahana kely. Marina nisy. Fa zao zao tsy io ange hoe 35 e! Fa chiffre ny OMS io e! Fa na tiana na tsy tiana aloha mais mitombo raha vao mivaha. Efa hoe mifampikasika ny zao, tsy izy zao. Ty, tsy izy ty. Ty. Ry ramatoa nanontaniana fa Fa maninona no tsy anaovanao ty zava ka za tsinona andeha hiady varotra amle zavatra ry ka eo indrindra ange hitanareo le le communication tsy ampy enao hiady varotra iny mihitsy ny anasivana an'ity resaka amin'olo zany hoe ty azavaina rehefa miresaka amin'ny olona rangaha asivo ty a. Tian'i Jeannot resahana zany de hoe ao amle communication ny hoe mampandrindra tsara ny lalana tokony ho izy no tsy ampy fa ao amle communication le olona te hanakorontan-tsaina no ampy? Ka ao amin'le mpana- ka zao ange aloha e. Satria manko vao nivahana zany le hoe nisy famahana kely de nisavoritaka amizay de tao anatin'iny zany ny hoe famahana iny nisy ny fanararaotana niakatra le Tonga ny siva sy ny OMS karazany a de teo zany niteraka savorovoro-tsaina maro izany kanefa ange zanao raha izay fihibohana nisy izay sy izay fanarahana fepetra nandritra ny fotoana izay kosa aloha ah ialana tsiny aloha raha izaho manokana Ohatran'ny tsy mitombina ihany le chiffre avoakako, aiza moa no tsy ho taitra ny olona, fa tao anatin'izay fahatairana izay zany raha ny fahitanao azy ny hoe nisy ny fanararaotana tao amin'ny resaka communication, ny anankiray zany communication an'le lasa amin'izay araka le teninao teo hoe misy tsy milamina eto amintsika de le communication tena tokony ho izy zany tsy ampiampy de asa, zay ve Ka zany? zay, le izy nge tsotra e, ny ankamaroan'ny olona Miseho azy mahay communication. Tonga io rangahy dia nda za tsy misorona e, rehefa misy misorona za tsy misorona za. 80 pour cent ny olona andeha hi-debattre amina zavatra amin'ny radio na amin'ny télé na aiza na aiza, misy ambadika, tsy voatery ambadika politique, misy tombotsoa foana io an, na tombotsoan'ny tena na olona an, dia zay foana dia mampiteniteny mampirediredy azy fa tsy miteny amin'ny zava-misy. Kanefa ireny hoe miseho hoe tompon'andraikitra ireny ve? Miaina ohatray Mamerina hoa za tsy manana tomobile any aminay elakela-trano grave be vao foviana tsisy ray volana zao grossiste tao aminay nisy nitifitra bon tratra ihany ry zalahy mamono eritrereto e raha tsy eto amintsika tsisy an'izany hoe enao mamono olona ny fianakavianao manao arrangement oh leritsa fatin'olona ange io e tsisy arrangement azo atao raha solomason'ny Mamy Patrick ny vakiko mety misy arrangement ihany aloha Fa ty nge grossiste maty efa maty paika e, ary bandy ao amin'ny tanàna ao ihany no manao azy. De ohatr'izay nge le le tsy milamina e. Ka zay no teneniko hoe tsika samy tsika ihany hoa ny hatafavoaka antsika na arendrika antsika manaraha le torohevitra fa le mbola mampepita mbola tsy ao. Na zao sosokevitro ny ahy zao de tsotra. Misy ny inject an! Manao panneau izy, alefaso any amin'ny tanàna, tsy voatery arahana an! Sao dia hoe za mibaiko filoha eto indray, misy adaladala indray ny hiteny eo. Panneau iray eo amin'ny saoka, panneau iray eo amin'ny vava, panneau iray amin'ny anona dia tsy tia, asiana lakroa menamena tsy tia, tsy tia, tsy tia an! Fa le maitsomaitso hoe tia. Satria miteny anareo hoa leretsy a! Tsy rapiso na rafakapiso aloha no handeha tampoka eo io io covid 19 io aza miteny an'izany ary aza mety fitahan'ny olona hoe hay misy an'le CVO zany de masitrana. Mampatanjaka io aro io. Za zao an raha ohatra hoe voa tsika ireto telolahy ireto zao voa tonga de hoe any Anosiala andramana aloha ny chloroquine. Metimety amin'i Jean Claude fa mety tsy mety amiko. Metimety aminao de alefa amizay le CVO ka iny efa azavaina ao mamerina za za nge bon marina hoe za zanaka dokotera fa tsy dokotera ty tsy mety misy mety manazava misy misy karazany roa nge le CVO io e hitanao na le fonony misy orange de misy maitsomaitso le amena ny ankizy a préventif Curatif tsy hay tsony, aza asiana an'iny tsony, ohatran'ny hoe an, azavaina hoe zao, raha ohatra ianao mbola tsy marary, ka ny marary ange mihinana fanafody e, an, za ve rahampitso maraina hifody e, ah o rankizy a, hoento kely le doliprane ao, nefa za tsy manino tsy maninona, iny nihinanako iny iny anie nankarary e, fa zao le asaina sotroina le mandritry ny fito andro, de ohatran'le nisotroina tamin'ny mbola kely, nivakiana fiarovana, Fa le anakiray rehefa hoe positif ianao iny no ampiasaina. Zany hoe ny tiako teny hoe tsy le iny no ampiasaina. Ary aza manao dokotera tena fa tsy mety. Io foana anie no mahavoa antsika koa Dokotera Teny e. Ny tena tiako tenenina hoe arao rangahy le torohevitra fa zao tsy ampy satria le mpanazava tsy haiko na te hisongadina izy mahazo micro koa moa na ohatran'ny mpanao politika mahazo micro ohatran'ny Ingahy Tsarahame, tsy ho ahy tompoko ny maha pasteur anao fa mana za mpino manala baraka doly, aza miteniteny foana ianao, ameo sosokevitra fa naninona anao no izy. Aza asiana pasteur ny anaranao dia d'accord mihaino anao daholo. Fa ianao mbola mialokaloka ambadika eo, miditra amin'izay koa izao. Nankaiza daholo ry mon ami sy anona, diloilo masina sy ny retraretra Rex, Roxy sy Ritra fenoina. Fa aiza nareo? Asa angamba ny tenanareo fotsiny an, marina hoe finoana saropady kanefa tsy mety. Fa aiza nareo ary e? An? Manao rallye hoe manao inona an, mihirahira e, feno daholo ny Roxy, Rex sy anona. Aiza? Dia nareo le mpiangona eo minoana fa Efa folon-karena mety ho lasa 50 karena satria rattrapage. Ka samia mieritreritra. Any koa nge le olana an'le izy e. Ny olona ohatra aiza zao Mayol toa tsy de heno eny. Fa maninona zao zany zay na toa mampiova zavatra ity ao anatin'ny mangidy misy mamy a. Raha mbola mety ho rebireben'ny olona tsika gasy a de voa foana, raha mbola tia kely tsika voa foana, raha mbola tsy za tsy za fa ianona foana de eo foana tsika. Ka rehefa tsy mivoa amin'ity a tena Hanasa tanana fa zao za mino le filoha kely io kely mihitsy izy a! Hitanao fa ne kely izy ne na io kely mihitsy efa mba manao ze mety izy za miaro azy tsotra le izy ary za gasy a! Ka raha ohatra manao attaque eo zay fa miteny aminareo mihitsy za fa tena mpitondra afo io efa be dia be maty teto Madagasikara nenina nirina ka mba arao re arao za zao manao cure zao maninona nefa Ny olona any amin'ny tanàna malala vao mandeha miakatra dia sempotra. Dia izay izany satria miheno an'i Professeur Rakotovao izay sempotrempotra satria dia izay ve no tsy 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 hinanako? Ah mahasoa ilay izy. Taiza koa nareo nahita fanafody ah, mamy? Nivakiana mangidy be nge nivakiana. Tamin'ny mbola kely anankiroa mihitsy no hanina. Efa fitia Mitondra tsy maintsy bonbon. hohanina. Mitondra Sat- bonbon tany Ah, am-pianarana. arakaraky ny mangidy mampisitrana. Ka raha hiverenana foana le izy, le enjeu resa-bola, misy mantsy miteny, ohatra misy amintsika le le volan'ny mpamatsy, mpamatsy vola. Le fanontaniana nandrasako, alefaso le Le fanontaniana. 440 millions de dollars. Ya. Oui. Dia iny zany lasa miteraka resabe ary misy fahitalavitra sasantsasany moa zany tena mivoy isan'andro isaky ny Isaky ny ze mahatsiaro ozy ny fomba fiteny zay a, de iny foana no avoaka ao, de misy mihitsy ny mamoaka calcul hoe ah tokony manana 30 millions FMG tsy haiko isan-tokantrano sa isaky ny inona amin'io vola io, de eo efa miezaka zany ny tena manazava hoe ny mpamatsy vola anie rehefa manome vola tahaka ireny e, tsika hatramin'izay hatramin'izay nomen'ny mpamatsy vola foana, nomena fanampiana foana, fa hatramin'izay ve nisy niteny hoe zarao iny vola iny, Nisy niteny, teo zao nisy resaka hoe famatsiam-bola be azontsika teto Madagasikara ny ady amin'ny sida. Nisy olona ve niteny teto hoe ô ry mpitondra, zarao io vola io ataovy isam-baravarana. Na sanatria ny vava ary ireo mpivaro-tena izay tena hoe voakasik'izay, tsy nanao fitakiana hoe izahay no tokony omena an'iny vola iny satria anie izay no tena miady mafy ao anatin'izao mety ho tratran'izany aretina izany e. Tonga ity ny covid 19, tonga ilay fanampiana ara-bola toy ny fanao amin'ny firenena rehetra maneran-tany hoe hiatrehana an'izay. Dia misy mpanao politika, misy namana sasantsasany ihany koa moa ato anatin'ity asa fanaovan-gazety ity no miteny hoe maninona raha zaraina ilay vola dia mba hoe ny hevitrao mikasika an'izay. Ny hevitro dia izao, mifanena amin'ny adala isika amin'izay fotoana izay satria tsotra, ilay izy tsotra dia tsotra e. Raha ry zalahy zany, ny teo zany, aleo maty zay maty fa ho zara, ry zalahy zany efa zatra mizarazara, nareo no mahafantatra an'iza. Io rangahy misy natao orthodoxie financière a, fizotra tsisy olona manome foana, fa zao état d'urgence aloha iny, tsy maintsy hanampy izy satria resaka samy olombelona, zay ny antom-piainana. Faharoa, enao mahay mitantana a, bon, matoa izy manome zao millions Hein? De dollars. Marary ny fon'ny sasany. Satria mety vita amin'izay ny villa antsinanana. Hein? Amin'ity fitondrana ity tsy zay. Fa hoe feno miteny ny fidy, mba jerevo le social. Hein? Zay, mba jerena le social, manao calcul amin'izay. Hein? De ireny nafana poste monnaie ireny. Ary io ary lazaiko anareo, gaga koa iny jerena koa amin'ny loharano fa misy tsy milamina. Mety misy nge tena tsy le tena fadiranovana e! Misy nge any aminay e! Fa olona tsy ampoizinao milahatra ao. Ny tiako tenenina ange zany tsy hoe ameko an'i Jean Claude le vola, ty le 400 millions de zay tian'i Jean Claude anaovana azy, raha tsy izaly mihitsy. Ray aloha 400 millions zay an, tsy tonga de amena mitobaka, fa amena tsikelikely arakaraka zavatra vita. Fahatelo, Tsy ny fanjakana ihany mena fa misy ny agence, USAID, JK, n'inona, ireny nasaina mitantana. Dia mazava be ilay izy, dia misy cote tompoko io. Fa ny sasany rehefa jamba ny ato sy ny ato an, dia tsy tsy asiana cote, ry zalahy tsy nanisy cote misy tamin'izy teo amin'ny fitondrana. Any ka ary dia manjavona. Any kanjo moa ny Roland Ratsiraka mihitsy mahavita miteny hoe le vola tokony za- izy mihitsy no tokony zaraina na ny ao amin'ny MBS na inoko an'iny vao teo maraina naverina hoe a a a tokony ampiasaina amin'ny zavatra hafa le vola. Monsieur Roland Ratsiraka mba miakara ianao télé mamaly hoe ampiasaina amin'ny ahoana fa aza manao resaka adala filipolo taona ianao mpanao politika, efa ben'ny tanàna teto amin'ny tanàna ihany ianao, efa ministra, aza il faut pas infantiliser les gens, basy an, ka zay le fandehan'le izy, ny raha tokony atao vao miteny ohatr'izay aho, le izy de eo mbola le manodidina an'le filoha nge mbola miandry baiko any amin'ny filoha e, any koa nge le dramatique e, filoha zao izy nge mandeha haingana be, Teny izy zao, bon nahazo vola zao zao, tonga ny ministre responsable tokony miteny, zao nanaovana an'ity fa tsy andeha hiandry conseil des ministres sy anona mihitsy, zay reflexe zay tsy ananana. Ary io an, io hitanareo ohatran'ireny olona le le manana quotient intellectuel henjana be, le savant le mbola zazakely, reny an manahirana reny rehefa lehibe, satria zao izy mandeha haingana be, manodidina azy nefa vendrana be noho izy, Dia tonga ao amin'ilay fotoana izy, ataontsika hoe eo amin'ny 17 ans, 18 ans izy, voatery mirepla, hitovy amin'ny rehetra rehetra, dia izy mivaralila. Soit izy lasa adala, soit izy zany, satria na izy mi replie sur lui-même tsy miteny an'iza n'iza. Ka zay, ny filoha zatra miteny hoe hanao an'izao, hanao an'izao, hanao an'izao. Ny tena izy zany dia tokony hoe ekipa solide tonga dia manaraka. Fa non, mbola hiandry indray, vao haingana ny henoko ny ministre des finances, mbola hiandry kely aloha e, tsy fantako hiandry inona aloha zay vao hanao, non, tokony automatique. Fa maninona tokony, rehefa Andry Rajoelina tompoko nefa roa taona tompoko dia tsisy intsony an'izany hoe andeha hiera na hipipi koa ianao zany dia hiera, an? Nefa rehefa handeha hitondra tomobile quatre quatre plaque rouge tsisy miery tsy mampanao n'inona, iny aloha mbola tantara hafa iny fa vizana mihitsy aho miady momba an'iny fa ohatran'ny miha mitombo izy io. Ka ny tiako tenenina tsotra, rehefa mbola tsy mahafehy ny atao hoe communication dia andana aloha mianatra, na efa teneno foana na ny ao an-trano ary, matoa tsy hainao le zavatra dia satria tsy nianaranao. Fa tsika, tsika gasy zao ange ny olana e, monsieur mahay. Mandana ange nareo e! Mandana nareo ataontsika satria efa tratra izay. Toy hoe mandeha mankanisa any Ambohimanarina any nareo dia panne tampoka ny tomobile. Fa lazaiko anareo fa afaka dimy minitra, mécanicien daholo ny manodidina anareo. Hitanao? Dia ianao raha tsy mahay, lazainy fa ny soupape mivoha, lazainy fa ny carburateur nitsetsina, lazainy fa ny bougie maty. Hitanareo ilay izy? Inona anefa ny antony? Sitran'isa dia mahazo an'ilay vola. Afaka, afaka mandray clé aloha dia Dia tokony mba manamboatra, manimba. Nefa ireny raha tena hoe tantanina, manangana usine, dia mpanam-bola be tokony manangana usine, ireny no ampidirina. Na io mpivarotra briquet namako etsy Ambohijatovo ery nge hoy izy, raha za no tena mpanefefo, ianao no directeur ny usine, fa ahoana? Ka ianao mahay an'ny tena fanamboarana briquet sy anona, dia kay le izy moa, bon, dia gaga izy. Fa hay moa za tsy nahalala, hay misy mpanamboatra briquet fa sinoa. Hitanareo zany? Fa le gasy mpanambola ahoana e? Manao inona foana? Zao zao de ny tena mampalahelo mahatsiravina ohatra hoe savonnerie tropicale. An? Inona moa nataon'ny savonnerie tropicale? Tsy savony. Tena nareo ve efa naheno hoe nanao don savonnerie tropicale? Mbola tsy naheno aho. Sao za mihitsy no tena fa tena tsy fitiavako azy manokana. Non, tokony tonga de zay. Zara Savony vita malagasy de mba fier d'etre malgache. Io nge tadidio ao Frantsa nge jerevo nge enao iza moa zao no tsy manana canal plus na mahantra na tsy mahantra mantsy iny mantsy ny enjehina confinement kosa aloha ve tsy hanao abonnement canal plus jerevo les produits de France daholo natony tsy tafiditra tsony tsinona produit avy any ivelany tany de ny azy asongadina jerevo na saucisson na doberina ma mahafinaritra azy mihitsy miteny hoe produit de France ka ahoana ny antsika aty misy an'ity CVO ty lazainao fa mangidy mahafaty Dia ianao mihitsy no tena mahateritreritra fa tsy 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 milamina e. Fa zay hoa le fandehan'le izy. Ka mandeha aorianan'izay fanazavana izay, io tena miteny frantsay foana fa mba azonareo foana e. Derrière tout cela, Les pressions financières, les lobbies pharmaceutiques, c'est de l'argent. Générique. Izany hoe ny tena tetik'ry zalahy zany an, ajanona zany le mora, satria tonga de mora mihitsy ange ko, zao any tsika efa bôjoko an, fa ny an'ny zalahy tena tereny mihitsy, raha nahita vaksiny teo izy de asa angamba fa lafo be. Hitanareo ny ny Bill Gates io efa namoaka any hoe sept milliards de vaccins no tratrariny hono. Dia eritrereto ataontsika hoe cinquante centimes de dollar, iray dollar latsaka, ataontsika hoe un dollar an, fois sept milliards, efa sept milliards de dollars zaraina roa, trois milliards cinq de dollars amorti zany le investissement. Reo ange tsy mahalala afa-tsy izay e, investissement e. Nefa Bill Gates zany nge tompoko manao vacances aty Anosy be e. Zany hoe ambadiky le fondation le Manasoa, danger be. Izy mihitsy zany tena mibaiko an'ny OMS. De ry moa Etiopiana, raha za izy menatra tonga de miala ka za Afrikana, raha ohatra izy Eoropeana mety hoe metimety ihany. Ka ny fandehan'le izy an de tsotra e. Any Hong Kong an, efa noteneniko moa izy teo, any Hong Kong an, mamerina hoa, Tsisy confinement tany tsisy inona satria ny olona amin'io efa zatra. Rehefa miteny ary henjana be, rehefa miteny ny fanjakana manao masque daholo dia jereo fa raha mba manana film nareo ato amin'ny viva na hitondrako ny vahoaka any Hong Kong tam zao daholo. Tsisy manary zany ko raha efa tenenina hoe tsy tsoahana e. Sasany mbola efa tenenina fa tsy kitikitihana sasany mbola ato. Inona aloha ny dikan'izao? Sasany mbola ato, asa inona no tazomina hisôka enjeva angamba, sasany ato, le eto mbola tsy hitako hatramin'le solomaso. Fa maninona tsy atao eto koa haingana an? Fa ny any Hong Kong dia zay, zay ozy izy tsy manasitrana an, azafady, zay ozy izy tsy mampiditra hôpitaly. Fa raha vao mahita cas zay am'le température fotsiny, tonga dia traiter-na. Manana antiviraux zay ozy izy, ny azy chloroquine. Fa izy tsy milaza, na ny olona zay ny olona, diso Hong Kongais hiteny hoe lazao rangahy inona no anatiny ao e! Ka tsy olona adala koa ny coca cola ka hiteny aminao hoe zao no ataony ao anaty coca cola. Marina hoe fanafody, tsisy hanome an'izany secret zany tompoko, Rajah nanamboatra daholo a, rongony no tsisy secret, iny no afangaro, fa na io huile essentielle io ary misy misy composition be dia be. Dia zay ny nefa, n'inon'inona ozy izy ny Hong Kongais, iza moa ny anaran'le Liu a, n'inon'inona ozy izy an, zay ampiasainareo na remède na fanafody na inona quand le patient est traité le plus rapidement possible il a plus de chance de guérir qu'en attendant la phase deux fotsiny. Phase voalohany mantsy miakatra ny température, phase faharoa mikokoaka sy marary ny valaha, Fahatelo amin'izay, sempotra, ohatr'izaho sempotra, mampatahotra koa rehefa sempotra, iny dia any ve satria compassionnel ozy iny CEDEAO, zay na ny Frantsa ange hoe tsy hita intsony moa fa efa antitra be fa iny dia zay hono vao amena chloroquine. Ary ity ny zava-doza fa tsy hoe mamorona indray ilay Jeannot Ramambazafy, raha mamorona tompoko tsy efa 40 taona ny mpanao gazety a! Fa zao, fantatrareo ve moa Hein nareo meno ahy io mijery ahy io aza taitra fa hivoaka ao am facebook ry Luc Hervé sy Fleury a, nareo mipetraka any andafy io hein. Ny tafika frantsay nge tompoko e, ny-commandina chloroquine vrac be dia be mihitsy e, hein. Efa naika nafenina ka eto ambony ity tany ity amin'ity internet ity tsisy n'inona azo afenina. Fa maninona ny vahoakanao ny sitraninao fa maty daholo, 26 mille morts zao. Fa ny armée française ataonao, nareo ministre ou ny gouvernement tao hein. Amena chloroquine. Tsy fantatro eo mbola miandry an'le porofo an. Hitanareo le porte avions Charles de Gaulle? An, narary daholo ry zalahy hono 600 teo, sitrana daholo. Zay nge le probleman'le izy. Maninona? Satria io resa-bola. Ny olana dia zao, misy n'Andriamanitra, misy mino, misy tsy mino, tsy mampaninona, na tsy finoana ange dia efa finoana e. Fa tsy tongatonga ho azy izao zavaboary izany izao. Ny zavaboary tompoko ao ny ravinkazo an, ao ny biby an, dia ao koa tsika olombelona tompoko ao anatin'ny zavaboary, dans la nature, fa raha vao mi-se miakatra noho ny zavaboary ianao izay ange zavatra mitranga izao e. Misy olona tena mi-se azo ambony noho ny zavaboary, dia io Macron manao promesse lava io dia vonona ataony io foana dia tsy maintsy mitranga. Fa za tsy mino loatra hoe Hoe tena hoe avy any marina hoe avy any amin'ny biby zany ke ke ianao manao expérience foana ko. Ny sinoa koa moa mihinankinam-poana koa moa tsy amena tsiny ka. Asa raha tadidinareo le toaka misy bibilava koa, ko maingoka koa. Izy n'inona moa nefa nafaty an'le rangahy zay moa nihinana an'le le maingoka. Zay nge tsika, netsitsika ny tsy hajaina, ny zavatra kitotoin'ny olona atao. Ka raha ohatra hoe tena hoe hiteny farany de tsotra le retsy a. Avelao a ny mpitsabo mitsabo zay. Raha ohatra zao Imra, za miteny anareo an, valo taona de efa fantatro professeur Tsimamanga tany andafy zany, tsy de tantaran'ny fiainako eo aina fa zay fotsiny, ambassadeur tao Paris izy. Hozy izy tamiko, mbola manana sary miaraka aminy herinandro talohan'ny nahafatesany, hozy izy tamiko an, zao ry zanako hozy izy, tsy misy petsara velatsihy noho ireo frantsay ireo fa zao natoroko anao ianaro ozy izy ny fiteniny ianaro ny kolontsainy ho hajainy ianao tu sais mon petit il y a pas plus hypocrite que les français vazaha frantsay misy ny teneniny fa tsy hoe vazaha hoe italiana na sinoa mais ce qu'il faut faire pour que tu aies de l'estime, qu'il ait de l'estime envers toi, apprends leur langue, apprends leur culture. Dia izao ny fandehan'ilay izy. Na matahotra anao ary izy ara na inona, fa mahay mahay miteny ny ianao, hajainy tokoa ianao, ary marina izany. Satria ny nahatonga ny frantsay frantsay tena tsy tia antsika ange dia tsotra e. Mbola resaka mpamadika io. Niala tany Majunga ny frantsay hanafika aty. Efa any an-dalana ka tsisy chloroquine na koa tsisy matin'ny tazo moka daholo nge ny atsasaky ny maramila nanafika taty e. Dia efa natsasaky ny teto, dia efa tazanina tery amin'ny Betsimitatatra, dia efa tazanina tery amin'ny Rova. Dia tao le mpamadika. Dia notazaniny, dia izao no lazaina amin'ny mpanjaka, Tena rezimanta be fa an! Tonga dia natsangana ny saina fotsy. Nanomboka hatramin'izay aho, tena tsisy valeur ny gasy izany. Satria tamin'izany ange efa nisy ny maramila e, fa tsy vao tamin'ny 1960 e, efa nisy ny manta e, fa izao tsisy maramila aty an'izany hoe olona resy tsy miady izany. Dia hatramin'izao tsika mbola tady tady ho taranaka olona resy tsy miady, izay tompoko tsy taranaka olona resy miady, zay miady hatramin'ny farany zay, kanefa zay no tsy afaka zay. Tsika rangaha aza manao taranaka resy tsy miady a, jereo manao mangidy sandramana e, vao mandeha vao any, e nareo ve marina mafy mihitsy e. Raha nareo io mahita an'le signe anatin'le mangidy zany manontany tena ianao fa sotro kelikely ohatr'izay de iny de olona firy misotro an'iny? Nisy nanontany ve nana inona rangaha ty no anatin'io? Marina mety misy mandrava sarotra zao nge zao manao hoe masy e, be dia be nge ny olona mitsabo tena amin'ny masy e, an, be dia be misy e, ka raha ohatra fintinina izy ity de tsotra, zavatra mitranga miandry an'le Soratra ity tsika, iny ny inonana satria izao an, tsy ny professeur ihany miteny fa tsy maintsy ao zany miteny ny OMS, hanaiky an'izy, ao ny Institut Pasteur hanaiky, ao ny Charles Merieux hanaiky. Dia misy ny le miteny hoe tena mandaitra ve le CVO, andana mijery ao amin'ny internet ao amin'ny Sénégal ahoana ozy izy manampahaizana Sénégal fa zany indray ny geste be fa tsy antsika gasy, aleo ny olona mba hiteny. Fa mandrapatonga an'izay an, mamerina tsy rahampitso na rafakapitso io an no no afaka. Io nge marina mihitsy ny tenin'le professeur Raoul e. Io an, tampotampoka eo dia tsy hita. Ohatran'ny nevina. Fa mamba mandrapatonga an'izany dia izao le vaccin io an, efa niteny moa ny filoha Rajoelina, tsisy hanao vaccin tsiny izany eto. Satria izao olona tsy marary ve dia asianao vaccin e? Unesco champion, i mody Unesco indray nahetsiny avy eo an! Ny BCG sy ny anona rehefa naika ady tsy vita mihitsy ny nanao an'izany satria tsika gasy hoa zay refractaire raha vao zava raha vao miala amin'ny mahazatra. Fa ndray amin'ity toraka ity hoa dia ao anaty mangidy tsika zao misy mamy. Inona ary ny tianareo? Mahalala hoe hijanona hatrany dia maty an! Hivoaka dia maty. Dia izao ary e, lazao ahy, 44 taona ny mpanao gazety, 66 taona aho, nareo le 40 taona sany ireo, milazà izay tena hoe mpitondra, marina hoe volan'ny mpamatsy vola, hoe navita tena hoe hatramin'ny Mazavalona ara amena vola, olombelona koa ireny, misy mbola mitsikanikany an, Fa ny ny sasany dia tombotsoa tombotsoa fotsiny. Amin'ireny nge sûr Misy ary manome tsiny mihitsy. Ein. Amin'ireny nge misy nge mety tsy amin'ilay fiteny mafiady e. Fa voliko 500 mille io ko. Fa ny ahiko nge ny antsasany fitsaona toaka sy anona dia very fa anazy indray zay hitondra anazy nge. Fa any le fipetraky le izy. Ka rehefa miresaka poste monnaie koa aloha afa tsy ty avy any aminay. Ô ry tompon'andraikitra, tsy hay fa ao fokontany any, mbola tsy tonga ny poste monnaie ao Tsiadana tompoko. Tsy fantako, za tsy, za ve moa dia omena ve moa an? Fa zay aloha le hafatra, ka aiza le zavatra mikatso, fa zay tokoa aloha an, poste monnaie zany tsy maintsy any am poste moa an, dia diniho tsara, io koa mba asio fiheverana ry om poste, raha poste any aminay Tsiadana zany an, ao Ambanidia misy poste, any ankoatran'izay tsisy, mankanesa nareo any Ambohimiandra. Eny hatrany Mazoarivo tsisy poste. Mankanesa nareo any Soavimbahoaka mandeha amin'iny lalana tsisy poste. Zany hoe tokony ampiana poste. Loza mantsy rehefa eo ny hilahatra ny olona. Mbola embouteillement ihany dia tsy voa tsy voafehy le iray metatra. Ka zay zay no tiako tenenina aminareo dia mba irintsika dia irintsika mihitsy mba ho tafavoaka soamatsara tsika fa Tsika samy tsika ihany na tafita tsika na rendry. Tsotra ange ny angatahana e. Za marina mihitsy hoe tsy d'accord mihitsy aho hoe tampotampoka eo, nen'i Roland Ratsiraka hoe déconfinement total. Ianao zany tompon'andraikitra ny tena an'iny. Za koa anie tsy de d'accord intsony hoe raha pisy ny tamin'ireny Andriamatoa Filoha nareo be marenina Tonga de confinement total. Zao mila azavaiko koa e, amin'ity resaka hoe tezitra ny filoha, le i, vao mahita an'iny mantsy ny manampahaizan'ny facebook de efa tezitra natezeranao zanakay o, le hatezerana ange tsy hoe le olona no natezerina le inona fa le tsy manaraka an'le zavatra e. Ka iny no averiko a, ny hampanajana ny lalàna le minisitra mihitsy, aza asao tena fa mampalahelo confiné eo izy, elao kely fotsiny aloha izy an, de am'zay izy Hendry, fa raha misy ny lalàna ka tsy ampanajaina le lalàna, raraky vizana fotsiny aho nanazava anareo ohatr'izay. Asa raha azonareo daholo zany momba an'io hoe la mafia des laboratoires, tsy mandainga mihitsy aho fa tena misy mihitsy io mafia des laboratoires io. IMRA, ty zao misy hoe soratra hoe, bon mpanao gazety moa atao, za nefa miasa ato an, pas d'autorisation de mise sur le marché io natao hoe AMM, hoe any France, remède io tompoko, tambavy io tompoko, Zay nanaovana azy hoe tambavy fa tsy médicament an! Zay, satria hoe médicament ka azo atao. Maninona no tsy atao médicament daholo ny ravinkazo rehetra rehetra etsy etsy amin'ny pavillon? Misy talapetraka hoe mandravasarotra hoe mazambody hoe niniana. Izy daholo nge izany e! Ary faharoa tsisy miteny mihitsy hoe artemisia io. Io nge le molécule na avy eo amin'ny artemisia na atao hoe artémisine, iny mivadika comprimé dia iny ny arasina. Misy karazany be dia be nge ny artemisia e! Fa ny antsika artemisia annua. Mampidi-bola be io rehefa voafehy. Hatramin'izay aloha Bionex nanao azy. Io koa mbola mila fandaminana. Fa za kosa aloha tsy tsy miteny mihitsy aho reto an! Ary za kosa d'accord koa amin'izay mpitondra ka hiteny hoe aleo fa hanao artemisia daholo dia adino ny vary. Aa vary tsy maintsy atao. Fa tsy hoe avy eo atao artemisia daholo dia hanao artemisia satria vola be. Erreur kely ihany aloha ny teny hoe firy millions ny taona. Aza atao an'izany intsony. Zay nge aloha le communication tompoko e. Mitadiava spécialiste ohatr' ahy fa za moa tsy tsy hoe eo foana aho. Fa mino aho fa mety azoazonareo. Raha ohatra misy fanontaniana tianareo apetraka dia mbola vonona mihitsy aho mbola hiverina fa miankina ny isanareo kosa aloha satria na zay telo lahy reto nge risque be mankaty e. Fotoana moa voafetra ihany izany hoe ataontsika hoe efa manakaikikaiky ihany koa ny ora Jean Claude. Hafatra fotsiny fanentanana angamba no entiko farany ny hoe hajao hatrany ny fepetra ara-pahasalamana indrindra indrindra ao anatin'izao hamehana ara-pahasalamana izao fa fitsinjovana ny aintsika ary ny resaka Ny tambavy izay novokarintsika Malagasy dia raha mbola Malagasy tokoa ianao aoka tsy hanaratsy ny zavatra vita Malagasy ary ho an'izay mampiasa azy dia mirary soa hatrany ary ho an'ireo izay tsy metimety amin'ny fahasalamany sy ny karazany dia aleo tsy mampiasa fotsiny fa tsy entina kosa atao hanaratsiana ny hafa satria zavatra vita Malagasy io ary antsika Malagasy ihany. Ya, dia isaorana moa ianao vahiny teto amin'ny plateau. Misy iray farany aloha vetivety kely satria manjary tsy feno. Omeko anao mihitsy hoe Ah, inona ny misy an. teny ho ambaranao farany. Tsika moa teny fran- resaka la Frantsa fa nareo ao nge lasa findran'ny aretin'le frantsay fa ny anglisy an nanao étude ny NHS zay King's College momba ny Afrika de zao no lazainy de nareo mandika fa za aloha tsy mahita intsony ny maso. Dia avy eo mba mba mitambatra hoe tsy hoe za tsika ange sady afrikana ny gasy e. NSA King's College sur l'Afrique, c'est le continent le moins touché par l'épidémie. Hein? Fa maninona? Parce que la population hein, est moins dense et plus jeune et habituée à la chloroquine. Zay. Ka zavatra efa niainan'i dadabe an'i dadabe anao sana ndray enao ndray miseho azy milay olom bitsy azo isaina tanana sy mitanana sy tongotra ve de poizina io za tsy ampihinana ny zanako ka rehefa tsy te ho gasy enao dandany enao makany France any enao de ze ataonao e fa zay misaotra anareo naharitra nijery an asa angamba mety tena hoe mbola misy be dia be ny tianareo hazavaina fa zay zay ny misy les chiffres aleo 60 ans nataon'ny OMS tena resaka attaque ka guerre io fa tsika mi contre attaque Tsika ampiasaina ny saina ary tsika manana filoha matsilo. Marina hoe miborosy an'i Andry Rajoelina k'za koa mifidy azy fa zay le izy. Raha tsy izy no tao, ndana amizay mitodika any Mayotte nareo. Mayotte an département français. Saotra tompoko ô! Samy Aza tsara adino ô! fanentanana ihany an, efa misy izany ny ny fanadihadiana lalina mahakasika an'izay resaka fanakorontanan-tsaina izay an, izay ataontsika hoe hijeren'ny fitondram-panjakana akaiky antsika vahoaka malagasy eo anivon'izay toe-javatra manahirana kely izay ka dia ankinina amin'izy ireo fa inoana marimarina araka ny mangarahara efa hita hatramin'izao moa izany Jean Claude sy Jeannot dia inoana marimarina fa ho avy ihany koa mangarahara ao anatin'izay fanadihadiana goavana mahakasika izay isa mampisavoritaka kely izay. Ya, satria moa mandeha dia mandeha ny fotoana, efa akaiky ihany koa ny fotoana hidiran-dry zareo eny amin'ny avy eny anivon'ny CCO izany mivantana hitondra indray ny fivoaran'izao Covid 19 izao eto Madagasikara. Mametraka ny mandra-pitafa mandra-piresaka indray tompokolahy sy tompokovavy. Farany dia farany tompoko, ity fandaharana ity an dia ao ataoko ao amin'ny youtube manomboka rahariva Ka ze mbola liana de ampilazao fa mbola ataoko amin'ny facebook koa fa ny hoe ao amin'ny ao amin'ny youtube an fa tsy satria mahaliana le izy ary ty hoa na afaka roa taona dimy taona folo taona ary mbola ho tadidin'olona tena marina tsy za tompoko ny marina les faits sont sacrés an amin'ny journalisme le commentaire libre na tsisy commentaire an fa zavatra asana fikarohana ary tsy tsy mety raha hiso tsy maintsy hisaotra an'ity rangahy ity an dia Andriamatoa Florian Philippot, frantsay izy an, namorona ny hoe Les Patriotes au Frantsa, izy efa aman-jatony zareo zany hi compte an'i, tsy compte an'i Macron maha olona an, fa ny politika Macron, izy ho sahirana tsaotra fa izy aloha tsy ho lany intsony, tadidio izay Florian Philippot, zay, isaorana izy, na tsy mahay miteny gasy izy satria tsy maintsy isaorana, mahaiza misaotra tompoko tsindraindray, fa raha vao tsy olona tsy mahay misaotra, tsy vankolona. Bye bye, samy tsara, Veloma veloma, tompoko, goodbye. veloma tompoko.